Misy toetra vitsivitsy reto lesona ho antsika vehivavy, ireo karazana lehilahy izay tsy tiana viavy. Ary afaka andinihantsika lehilahy ny tegnantsika koa hoe ah zay zany raha tsy tian'ny viavy reo, agnova za manomboka niany. Toetra raiky tsy tiana viavy voalohany dia ny lehilahy tia mandao tokantrano, zany hoe tsy tamagna antragno. Lasa hotely tragno aminazy. Mihinan-kanina fogna izy mody mandalo eo dia lasa. Ho andry fogna izy tonga eo dia lasa. Ary mamorogno raha atao agny ivelany agny fa tsy mahita atao miaraka amin'ny vady aman-janany. Tsy mety tompoko zany. Ary tsy mampandroso tokantragno zany. Tadidio fa ny fitahiagna tonga amina fiainagna dia zavatra omen'Andriamanitra ho an'ny tokantragno. Tsy hoe ianao miasa dia ianao tsangitsangegna e, zany mamelogno anareo e, Andriamanitra izy mamelogno anareo. Raha sagnatria ny vavaka alan'Andriamanitra miasa anao ralehilahy, tsisy raha hiporiporahanao keo. Mahaiza mipetraka amin'ny ankohonanao fa mahatonga anao manam-bola io a dia ireo vady aman-janakanao ireo tsinjovin'Andriamanitra amiagna vola. Fa raha anao ziraiky, za milaza aminao fa maro raha tsy milamina. Zany ange expérience vécue e! Jerevo tamin'ny ianao mbola tsy nanambady fa misy karazana fidiram-bola izay tsisy mihitsy fa nanomboka nanambady ianao a, ny nitombo fidiram-bolanareo satria Andriamanitra mijery ny vady aman-janany. Ka tsy tena viavy ry havagna ny lehilahy tsy tamagnan-drano. Ziona Firaisan'i Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless.